Io zany ny trosa hitany, ny commune mamoaka an'io an, ny comptabilité ny commune mamoaka fa 5 milliards d'ariary mahery eo ny trosa, trosa karama tsy voaloa, trosa cotisation sociale tsy voaloa, ary cotisation sociale io na ho an'ny journalier na ho an'ny personnel permanent, izany hoe fonctionnaire sy non encadré de l'Etat. Zay zany ny 5 milliards io, cotisation sociale sy karama tsy voaloa. Fa raha tena vinavinaina ohatrino zany ny karama ifen'ny tokony iezan'ny commune ifegna isan-taona, dia mitentina any amin'ny 16 milliards d'ariary. 16 milliards d'ariary raha ohatra ka ny commune tegna tadiodio. Raha tsy manana 16 milliards d'ariary aza mieritreritra hoe efa tafa i commune, mbola tsisy an'izay. Fa mila mahita an'izay izy a, izay mila hezaka avy aty amin'ny ataoko hoe ny mpitantana, ny mpitantana fa ny vahoaka koa ary ny mpiasa indrindrandrindra, satria raha ny mpiasa tsy ezaka hanao izay asa koa mety hampidiram-bola, dia ny commune dia ho sahirana lava. Mba ahafahan'ny, voalohany zany ahafahan'ny vahoaka mahafantatra ohatrohatry ny ahoana ny fitantanana ny vola nalaina aminay, zay aloha. Fa ny faharoa koa mba ahafahana, hitanareo fa maro ny tompon'andraiki-panjakana nasaina mba hizarana aminjareo misy zavatra ohatran'izao ato amin'ny sehatra iasanao ka tokony mba mandray andraikitra ianao, teto nameno ny soso-kevitra dia anjaranjareo no mandray rehefa avy eo mety ilay izy na tsy mety. Raha mety moa izy dia manao application izy, fa raha tsy mety izy dia afaka mitady ny ataoko hoe soso-kevitra mahomby kokoa ankoatran'izay nomenay teo.